Hetsika ho fampanjariana ny miralenta sy ady atao amin'ny herisetra mihatra amin'ny vehivavy. Ao anatin'ny ady atao amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy, izay vatsian'ny Vondrona Eoropeana, ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena, ny Fampianarana ara-teknika sy arak'asa, miara-miombon'antoka amin'ny Ivontoerana Eoropeana manao tantsoroka amin'ny fifidianana, dia mikarakara fifaninanana am-bava mikasika ny fampivoarana ny miralenta sy fitandrovana ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy. Koa asaina ianareo mpianatra amin'ireto lycée manaraka ireto mba handray anjara. Ao amin'ny faritra Sofia. Lycée Befandriana Avaratra. Lycée Bealalana. Ao amin'ny faritra Menabe. Lycée Paul Morondava. Lycée Bemanonga. Ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Lycée Sileny Paul Manakara. Lycée Manambelona Justin. Ao amin'ny faritra Vakinakaratra. Lycée André Resampa Antsirabe. Lycée Mandanresaka. Ao amin'ny faritra Analamanga. Lycée Jean Joseph Rabearivelo. Lycée Ambohimanarina. Manatona ny tompon'andraikitra ao amin'ny lycée misy anao raha mila fanazavana fanampiny. Ambarako, resahiko, toheriko ny herisetra mba hananana ho avy mamiratra.